Efa tonga any anivo ny fomba hipatry ny fanabeazam-pirenena netim-poiny amin'izao fotoana izao. Ireo kit scolaire sy ireo fitaovana ampiasaina hisorohana ny fipartahany aretina coronavirus eny anivon'ny sekoly avy tamin'ireo mpiara-monina antoka amin'izy ireo. Misy araka izany ny fampafantarana izay noentin'ny talehan'ny fanabeazam-pirenena netim-poiny. Tao teto amin'ny toerana ity androany ny fanomezana ny kit scolaire sy ny kit COVID ka izy ireo natokana ho an'ireo mpianatra amin'ny sekoly maromaro ato anatin'ny sisteme mahajanga voalohany sy mahajanga faharoa. Misy ny fitaovam-pianarana dia misy koa ny fitaovana entina miady amin'ny coronavirus toy ny savony, ny verokil izay ampiasaina amin'ny fanaovana désinfection, misy thermomètre frontal koa tazantsika eo ka mankasitraka tamin'ny fanomezana ireo fitaovana be dia be tena be dia be ireo. Ireto fitaovana ireto izay natokana ho an'ny faripiadidiam-pampianarana mahajanga voalohany sy mahajanga faharoa efa eo andalam-pandaminana ny fizarana izany ankehitriny ireo tompon'andraikitra ka samy hahazo ny anjarany avokoa ireo sekolim-panjakana rehetra izay mbola misedra olana ny amin'izany.